Miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany aho. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tonga soa indray tsika eto amin'izao fotoam-bavaka izao. Amen. Mino aho fa efa eto koa ny Tompo manatrika antsika. Fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, N'aiza n'aiza iangonan'ny roa na telo amin'ny anarako, dia eo afovoanareo aho izy ny Tompo. Ka eto afovoantsika ny Tompo amin'izao fotoana izao. Haleloia. Misaotra Jesosy fa manatrika anay Ianao. Misaotra Tompo ô f'efa eto Ianao. Haleloia. Hivavaka antsika. Hisaotra an'Andriamanitra lehibe tsika. Amen. Fa mbola velon'aina zaho sy anao a, narovany a, nomeny tombon'andro a tratran'izao maraina izao a, satria efa maraina tsika zao raha ny aty aminay dia efa maraina. Ka hisaotra an'Andriamanitra tsika narovany antsika tamin'iny alina iny a. Alléluia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany Ianao, Andriamanitra mahagaga Tompo be voninahitra, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao nahary ny lanitra sy ny tany momba anay, miahy anay, manome izay rehetra ilainay, misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo. Haleloia. Misaotra Dada malala ô. Mankasitraka anao mandrakariva zay. Misaotra anao mandrakariva zay. Noho ny fitahianao, noho ny fiarovanao. Misaotra Tompo malala ô satria Ianao no mbola mampijoro anay. Ianao no mbola mampijoro anay. Ianao no mbola maty izao anay. Manandratra avo ny anaranao izay Tompo. Manandratra avo ny anaranao izay Tompo. Manandratra ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Derainay ny anaranao ka lazainay. Moa misy Andriamanitra tahaka anao va? Tsisy Andriamanitra oharina aminao. Tsisy Andriamanitra tahaka anao. Midera mankalaza anao zay. Midera manome voninahitra anao zay fa tsara ianao. Tsara sady mpanao ny tsara. Eny Andriamanitra manao fagagana lehibe amin'ny fiainanay. Andriamanitry ny Abrahama, Isaka, Jakoba. Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely avy any Egypta. Andriamanitra namakivaky nitondra Ny zanak'Israely hamakivaky ny Ranomasina Mena. Deraina ny anaranao, ankalazaina ny anaranao, fa tsisy tahaka anao ary tsisy azo oharina aminao. Misaotra Tompo ô, ny amin'ny fitiavanao arotsakinao aminay isan'andro, ny fifaliana omenao, ny fiadanam-po omenao. Mankasitraka Jesosy ô. Deraina ny anaranao, deraina ny anaranao, ankalazaina ny anaranao, omem-boninahitra ny anaranao. Misaotra Dada ô. Mankasitraka Jesosy ô. Misaotra ny anaranao le lehibe. Misaotra ny fitantanao sy fiarovanao lehibe. Misaotra mankasitraka Jesosy ô. Fa mahay zava-mahagaga Ianao. Mahay zava-mahagaga tsy takatry ny saina Ianao. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy ô. Dera laza, voninahitra ho Anao. Voninahitra ho Anao. Anao ilay Mpanjaka, Ianao ilay Mahery, Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina, izay mahita anay, izay miahy anay, izay miaro anay. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka Dada malala ô. Haleloia. Haleloia. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika dia hangataka ny Fanahy Masina satria ny Fanahy Masina no mitarika antsika, ny Fanahy Masina no. Mampahalala antsika, manokatra ny masom-panahintsika Izy, mitondra antsika amin'ny vavaka rehetra ataontsika eto. Satria raha ny herintsika dia tsy mahavita an'izany tsika amin'ny nofontsika, fa ny Fanahy Masina no angatahantsika hanombo ny nofontsika, hanombo ny nofontsika, hietry ny nofontsika, angatahantsika ny Fanahy Masina hitari-dalana antsika, hanitsy antsika, hanova antsika, satria ny Fanahy Masina irery ihany no manova, ny Fanahy Masina irery ihany no manova, fa raha ny herintsika tsy mahay manao na inona na inona isika. Aleloia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mangataha dia omena ianareo, mitadiava dia hahita ianareo. Mangataha, mangataha ny Tompo. Aza mangataka ny vola, harena, vady. Angataho ny Fanahy Masina hameno anao. Angataho ny Fanahy Masina hibitsika aminao, hanoro lalana anao amin'ny lalan'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Hangataka ny Fanahy Masina antsika amin'izao fotoana izao fa efa eto Izy. Haleloia. Fanahy Masina ô, midina Ianao hameno anay. Fanahy Masina ô, midina Ianao hiteny aminay. Fanahy Masina ô, midina Ianao hiaraka aminay eto fa mangetaheta Anao izay Fanahy Masina ô. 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 Midina Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina manatreha anay Fanahy Masina ô. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Mitariha anay Fanahy Masina ô. Mitariha anay Fanahy Masina ô. Mitariha mino anay Fanahy Masina ô. Tariho izay milala ny fahamarinanao. Tariho izay milala ny fahamasinanao. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Avia fa mila Anao izahay. Avia fa mangetaheta Anao izay raha lavitra Anao izay tsy mahay manao na inona na inona. Raha lavitra Anao izay dia tsy mahavita na inona na inona. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Tariho izahay. Tariho izahay. Tariho amin'ny lalanao izahay. Tariho amin'ny lalanao izay Fanahy Masina. Tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao izay Fanahy Masina. Tariho amin'ny lalan'ny fahamasinanao izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Midina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay. Fenoy izay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izahay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ny herinao. Fenoy ny herinao. Fenoy ny hosotrao. Avia Fanahy Masina. Avia midina. Avia mitariha. Avia mamenoa. Fenoy ny herinao izay. Fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao izahay. Maina Anao izay alavitra Anao izay tsy mahay manao na inona na inona. Na misaraka Aminao izay tsy mahay manao na inona na inona. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Vangio izahay. Vangio izay Fanahy Masina. Vangio izay Fanahy Masina. Vangio ny fanatrehanao. Vangio ny fitarihanao. Aoka Ianao no hameno anay, satria raha bangana any anatinay dia tsy mahay manao na inona na inona izay. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno, hameno ny banga rehetra, hameno ny tsy ampy rehetra. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Manatreha anay Fanahy Masina. Manatreha izao fotoana izao. Mitariha izao fotoana izao, Fanahy Masina ô, mila Anao aho, mila Anao Fanahy Masina ô. Aoka tsy eo amin'ny fombafomba izao fotoana izao, aoka tsy eo amin'ny fombafomba fa tena Ianao no hiatrika eto, Ianao no hitarika eto, satria Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Aoka ny nofoko rehetra hietry, ny nofoko rehetra hangina, fa Ianao no hisandratra, Ianao no hiteny amin'ny alalan'ny Teninao. Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masina ô. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fitarihanao. Avia Fanahy Masina. Fenoy ny herinao izahay. Fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Tariho amin'ny Fanahin'ny fahamarinanao, Fanahin'ny fahamasinana, Fanahin'ny faherezana, Fanahin'ny fibebahana. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Meo anay ilay Fanahin'ny fibebahana, mba hahalalanay mibebaka isan'andro andro aman'alina. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô mitareha. Fanahy Masina ô manatreha anay. Atreho izao fotoana izao. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina. Avia Fanahy maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy maherin'Andriamanitra. Amenoa ahy Fanahy Masina. Amenoa ahy Fanahy Masina. Tariho Fanahy Masina. Tariho Fanahy Masina. Tariho ny fanatrehanao. Tariho ny fanatrehanao. Avia Fanahy Masina ô, mamenoa ahy Ianao, mamenoa ahy Ianao. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, henoy Ianao ny foko, henoy Ianao ny fisainako, henoy Ianao ny fieritreretako, henoy Anao Fanahy Masina ô. Ny fieritreretako, ny fihevitro, ny fiteniko, henoy Fanahy Masina ô, ka tsy izaho no hiteny eto fa Ianao. Tsy izaho no hisandratra eto fa Ianao. Fanahy Masina omboy ny nofoko, ny nofon'ny fisainako, ny nofon'ny fieritreretako. Avia Fanahy Masina ô, omboy amin'ny hazo fijalianao. Ny nofoko rehetra hangina, ny nofoko rehetra hietry, aoka Ianao no hisandratra, aoka Ianao no hisandratra. Avia Fanahy Masina ô, midina mamenoa anay, midina mitariha anay. Fanahy Masina ô, avia. Tsy manana afa-tsy Anao izay Fanahy Masina ô. Ianao le namako, Ianao le namako akaiky Fanahy Masina ô. Ko avia mamenoa ahy Fanahy Masina ô. Henoy manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako aho. Aoka hameno ahy Ianao Fanahy Masina ô. Aoka hameno ahy Ianao Fanahy Masina ô. Ka izay rehetra tsy avy aminao foano. Ka izay rehetra tsy avy aminao foano Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hiteny aminay, midina hanatrika anay, midina Fanahy Masina ô, velombelomy indray aho Fanahy Masina ô, velombelomy indray aho Fanahy Masina ô, velombelomy aho Fanahy Masina ô, velombelomy aho Fanahy Masina ô, ka izay rehetra maina aty anatiko, ka izay rehetra maina velombelomy Fanahy Masina ô, velombelomy aho Fanahy Masina ô, izay rehetra tsy avy aminao foano, izay rehetra tsy nambolenao foano, Aoka Ianao Fanahy Masina hanatrika, aoka Ianao Fanahy Masina hitarika. Tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao, tariho amin'ny lalan'ny fahamasinanao. Avia Fanahy maherin'Andriamanitra, avia Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Tariho Fanahy Masina, tariho ô Fanahy Masina, tariho ny fahamarinanao, tariho amin'ny fahamasinanao. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta ny fanatrehanao sy ny fahafenoanao. Hameno anay Ianao Fanahy Masina. Manomboka any amin'ny vatanay, ny amin'ny fisainanay, ny amin'ny fieritreretanay, ny amin'ny fiteninay, ny amin'ny fijerinay, ny fandrenesanay. Fenoy Fanahy Masina ô, ny ao anatin'ny fonay, mba tenenao hitoetra ato anatinay Fanahy Masina ô, ka handoro ny ny asan'ny nofo rehetra Ianao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hanova anay tanteraka Fanahy Masina ô, satria Ianao dia milaza ao amin'ny Galatiana toko fahadimy, fa mifanohitra ny nofo sy ny fanahy, ka zay dia te handeha araka ny Fanahinao Masina Dada ô. Aoka ny Fanahinao rery ihany no hitari-dalana anay, ary miteny koa Ianao amin'ny Romana, fa izay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Aoka ny Fanahinao Masina irery ihany no hitari-dalana anay satria zanakao izahay. Tianay Jesosy ny Fanahinao hameno anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izahay. Fenoy Ianao izahay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hitarika anay. Hameno ny anatinay rehetra rehetra. Hameno ny banga rehetra, ny tsy ampy rehetra. Fanahy Masinao, avia, fenoy izahay. Ilay Fanahy fito avy Aminao, dia ilay Fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, faherezana, Fanahy fandroran-tsaina, Fanahy fatahorana Anao, ary ilay Fanahy mahery avy Aminao. Fenoy izay Fanahy Masinao, ireo Fanahy fito avy Aminao, mba tena hirehitra ato anatinay ka hiredareda, ary tena hoe hiainanay izany fitarihan'ny Fanahinao Masina izany. Ka avia Fanahy Masina mamenoa anay, fenoy izahay ny fahendrena, ilay fahendrena avy any ambony, ilay fatahorana Anao avy any ambony, ilay fanoloran-tsaina avy Aminao, ilay fahazavan-tsaina avy Aminao. Fanahy Masina, fenoy ny faherezana izay hahery mandrakariva, dia ilay Fanahinao mahery. Fanahy Masina, mamenoa anay. Ariabo sekarabababa, Yarabo sekarabababa sharararara. Henoy izay Fanahy Masina, henoy izay Fanahy Masina. Oh, riababababa sararara. Ameno Fanahy Masina, ameno Fanahy Masina. Oh, riababababa, oh, rababababa sararara. Avia Fanahy Masina, mila hery avy Aminao zay, mila hosotra avy Aminao zay, hosotra vaovao, dimension vaovao avy Aminao. Hoentinay, hoentinay hiady, hoentinay hitolona, hoentinay hitraka, hoentinay hahery amin'ny hanaovana ny asanao, amin'ny fanarahana Anao, satria tsy nomenao Fanahy osy izay, fa Fanahy mahery. Koa fenoy Ianao izay Fanahy Masinao. Riababa sararara. Fenoy Ianao izay Fanahy Masinao. Henoy Ianao izay velombeloma mandrakariva ny anatinay, mba tsy ho foana ny ao anatinay, mba tsy ho foana ny ao anatinay. Fanahy Masina, midina mino anay, midina mino anay, midina hitarika anay. Henoy Ianao mandrakariva izay, henoy Ianao mandrakariva izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Mahery, avia Fanahy Mahery, avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay. Henoy izay, henoy izay Fanahy Masina. Izao fotoana izao dia Anao, izao fotoana izao dia Anao Fanahy Masina. Aoka hirehitra Ianao, aoka hiredareda eto Ianao. Idina Fanahy Masina, idina Fanahy Masina. Velombeloma izay, velombeloma izay. Foano ny tsy avy aminao rehetra, foano izay rehetra tsy nambolenao rehetra Jesosy. Fongoro Fanahy Masina. Aoka Ianao no tena hitarika sy hanitsy anay amin'ny lalan'ny fahamarinana hatrany. Avia Fanahy Masina. Oh, ria bosy aria baba. Oh, raba baba baba. Dina Fanahy Masina rabaskira barara. Irarabare basikara barara. Rabasikara barara. Yeriko rabaskira rabaskira. Iskira busharaba. Jesus, hallelujah. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina mitari. Fanahy Masina velombeloma izay. Velombeloma izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Yesu harabo sarababa. Henoy Ianao izay. Jesus. Vangio izay Fanahy Masina. Vangio izay Fanahy Masina. Vangio izay Fanahy Masina. Ahitana ny voninahitrao. Ahitana ny herinao. Vangio izay Dada. Vangio izay Fanahy Masina. Satria tsy manana afa-tsy Ianao. Haleloia Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Haleloia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Hery velomitra izay Fanahy Masina. Velombelomy zay Fanahy Masina. Velombelomy zay Fanahy Masina. Avia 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 Fanahy Masina. Mila Anao zay. Mila Anao zay. Mila Anao zay Fanahy Masina. Avia Fanahy Mahery. Avia Fanahy Mahery. Fanahy Mahery. Mila Anao zay. Mila Anao zay Fanahy Masina. Mila Anao zay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Mamelona anay. Avia atanjao zay Fanahy Masina. Atanjao zay Fanahy Masina. Atanjao zay Fanahy Masina. Atanjao hery vaovao avy aminao. Hosotra vaovao avy aminao. Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Aleloia Fanahy Masina. Efa hentitra ianao mino anay. Ny hafananao, ny herinao, ny hosotrao, ny dimension-nao. Fenoy izay Fanahy Masina. Kerabo, sekarabo, sekarababa. Oraba, kerababa, baba, baba, baba. Oria, baba, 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 baba. Oria, da, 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 da. Oraba, sekarabo, sekaraba, da, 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 da. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, manatreha izao fotoana izao, manatreha izao fotoana izao. Foano ny tsy avy aminao rehetra, foano ny tsy avy aminao rehetra. Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia mameno anay. Avia mameno anay. Avia mitariha anay. Avelobelomy izay. Velobelomy izay. Velobelomy izay Fanahy Masina. Velobelomy izay Fanahy Masina. Velobelomy izay Fanahy Masina. Velobelomy indray izay Fanahy Masina. Velobelomy ny ratsy indray ihany Fanahy Masina. Ry arikosy kely arikosy arabosy kareo rababa. Erabose rababa. Yarababa. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Maraiero rarara. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy anao izay Fanahy Masina. Henoy anao izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny fanadinay. Aoka ianao mino anay. Aoka ianao hitarika anay. Aoka ianao no hitarika rehetra izay rehetra ataonay eto. Haleloia. Haleloia. Tsapanay hoe efa hety ianao Fanahy Masina manatrika anay. Fanahy Masina, raha nisy zavatra nataonay nampalahelo anao Fanahy Masina. Eto amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ary ampatsiahivo anay ny ota rehetra izay vitanay hatramin'izay. Ampatsiahivo izay Fanahy Masina satria Fanahy mpampatsiahy ianao. Mampatsiahy anay ianao. Koriama, keriama, kerama, korama, orama, oskara, orama, oskerama, shekarama. Haleloia. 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 Fanahy Masina avia. Jesus. Haleloia. Jesus. Haleloia. Jesus. Haleloia. Haleloia. Fanahy Masina midira. Fanahy Masina midira. Fanahy Masina midira. Fanahy Masina manatreha. Fanahy Masina manatreha. Fanahy Masina vy. Fanahy Masina midina. Midina manatreha anay. Midina manatreha anay. Irabashekaribosherara. Haribosakarabarere. Horaba. Horkeraboshekarabababa. Haleluya, Fanahy Masina, mameloha anay Ianao, Fanahy Masina, mameloha anay Ianao, Fanahy Masina, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao, fenoy ny fanatrehanao, Fanahy Masina. Oh, riamo, sekeremo, sekaremo, sekaremo. Oh, riamo, sekeriamo. Haleluya, Fanahy Masina. Haleluya. Haleluya. Tiana Fanahy Masina, henoinao izay. Henoinao izay raha maimaina. Riakota baba, oriabosh, argitaba, rikrobosh, arikorabosh, arikriatokotaba, karikoskeraba, ekarikotsakarikoskerababa, oikorebos, ekarikorebo. Hallelujah. Haleluya, Fanahy Masina. Tiana mameloha anay, Fanahy Masina. Tiana mameloha anay. Tiana mameloha anay. Tiana mameloha anay. Tiana mameloha anay. Tiana mameloha anay, Fanahy Masina. Tiana mameloha anay, Fanahy Masina. Arikotakara. Haleluya, Fanahy Masina. Fanahy Masina. Ianao izay, Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy Masina maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy Masina. Haleluya. Haleluya, Fanahy Masina. Velombelomo izay rehetra maty any anatinay any. Velombelomo Fanahy Masina. Velombelomo izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia hameno anay. Hameno ny banga rehetra aty anatinay. Ny banga rehetra amin'ny fiainanay. Fenoy izay ny banga rehetra Fanahy Masina. Fenoy izay ny banga rehetra Fanahy Masina. Ianao nameno ny banga, ny tsy ampy rehetra, ny tsy fahampiana amin'ny ara-panahy, amin'ny ara-nofo. Fanahy Masina ô, efa eo Ianao, efa eo anilanay Ianao, ka na dia tsy mangataka aza izay dia efa fantatrao. Aoka ny Fanahinao Masina no omeno anay, satria izany ny hetahetanay dia ny zavatra ara-panahy. Ianao dia niteny hoe mangetaheta ny zavatra ara-panahy, ka izany nangetahatahanay Jesosy ô. Aleloia. Avia Fanahy Masina, avia hamelombelona anay, avia hamelombelona anay, velovelomy izay Fanahy Masina ô, velovelomy izay Fanahy Masina ô, hahery hatrany, hahery hatrany, velombelomy izay Fanahy Masina ô. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. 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 Sizi. Kiskaraba shikaraba Karababa sharaba Jesus. Saint-Esprit, remplis-moi. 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 Remplis-moi, Saint-Esprit. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Kasikirba. Ka tsy amin'ny fombafomba ny antsoko anao eto. Tsy amin'ny fombafomba antsoko anao Fanahy Masina ô. Mahita olona za. Mahita olona za mitsapa bibilava. Manary ilay bibilava izy ao anatina boaty. Hitantsika miasa ny asan'ny maizina. Efa nahita koa za teo alika. Atohizantsika ny vavaka antsika fangatahantsika ny Fanahy Masina. Rehefa avy eo tsika miditra amin'ny combat spirituel. Fanahy Masina midina feno herinao zay. Feno ny herinao zay. Ny herinao hidina eto. Ny herinao hidina eto. Ny herinao hidina eto. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Aoka ianao hameno anay ny amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Yesekerabababa. Efa eto ianao Fanahy Masinao. Efa eto ianao miaraka aminay. Efa eto ianao mpahery anay. Eto ianao Fanahy Masinao. Haleloia bababa shera baba. Tsy nomenao fanahy osa zay Jesosy ô. Fa fanahy mahery, fanahy mahery, fanahy mampandresy, fanahy mampahery, fanahy miady ny adinay, fanahy masinao feno izay. Oh sakaraba, oh rabababa shera rararara. Yes, goraba shekaraba rararara. Oh rababo shekerbo shekarababa. Yerababo shireba kodaba kerabo shirara. Oh rabababa. Oh Saint-Esprit, remplis-nous, remplis-nous de ma tête à mes pieds. Fenoy izay Fanahy Masinao. Afanao izay Fanahy Masinao. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Velombelomy ny anatinay. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Skera ba se karabo she karaba. Yerabosy karabosy karabarara. Orabababosy karabarabosy kararara. Babababosy karariririri. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Ba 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 ba. Orabosy kararabosy ririri. Orabababosy karabori kotabakari koskiri bakiri koski beiri kotabakiri kurabashiri karabakiri. Ikerikasa kotabaki oroboshi kibadadadara. Mama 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 se karaboshi karabara. Alléluia. Si Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Ba ba ba. Jesus. Remplis-nous, Saint-Esprit, de ma tête. Oint ma tête, Saint-Esprit. Hosory ny hosotrao izay Fanahy Masina ô. Hosory ny afonao izay Fanahy Masina ô. Ilay afonao manontolo, ilay afonao mandrava. Ameno anay Fanahy Masina. Ameno anay Fanahy Masina. Erabo shekerebo shekerebo shekerababa. Babababo shekerabararara. Jesus. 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 Mama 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 mama. Midina amin'ny Fanahy Masina meno anay. Midina amin'ny Fanahy Masina hiteny aminay. Midina amin'ny Fanahy Masina hamelombelona anay, hamangy anay indray Ianao Fanahy Masina. Eshikarararara. Oh, Alléluia, Saint-Esprit, merci. Oh, Henoy izay Fanahy Masina, ba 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 ba. Oh, ba ba. Mama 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 mama. Oh, Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Ba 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 ba. Tira Fanahy Masina. Tira meno anay Fanahy Masina. Midina meno anay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Tsy taka-diranay ny voana eto. Tsy taka-diranay ny voana eto. Omena hosotra vaovao, dimension vaovao, hery vaovao. Fanahy Masina midina. Oh, zikarira. Oh, re mama mama. Ye kare moshi kere bararara. Oh, re moshi kare bararara. Kere kere moshi kere moshi kere bararara. Mama mama moshi kere bare kere kere ba ka da da da. Ne kere kas kere ka da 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 da. Yes, tikara ba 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 ba. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina manatre. Fanahy Masina mitariha. Anao izao fotoana izao. Anao izao fotoana izao Dado. Anao izao fotoana izao Fanahy Masina. Oh, rikata. Arikori. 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 Kere mo. Arikori. Kere kore mo. Kere. Ye kare mo. Kere mo. Dada mo. Kere ba kare mo. Kere ba kare mo. Ore mo kare mo. Kere re re. Ba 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 ba. Ye kare kare kere ko ta ba kere ko kere ba ri ko ta ba. Ore ba re kare ko kere ba ba. Oi kare ko kere ba ri ko ta ba. Ai ko kere ba kere ba. E ko ta ba kare ko kere ba ka ta ba ri ko kere ba re ko ta ba. Aro mo kere ba re ko ta ba. Oh, Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina. Ireo izay Fanahy Masina ô. Ireo izay nanao, ireo izay Fanahy Masina ô. Ireo izay Fanahy Masina ô, manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiana. Ireo kosa, Baba, Baba, Sheka, Tina Fanahy Masina, Baba, Baba, Baba. Tina Fanahy Masina, Tina Fanahy Masina, Baba, Sheka, Henoy manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny farany tiako Fanahy Masina. Henoy Fanahy Masina ny hosotrao, ny herinao, ny menakanao, ny diloilonao. Hosory ny diloilonao izay Fanahy Masina. Ny diloilonao meno anay Fanahy Masina. Ny diloilonao meno anay Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao izay ny menakao any amin'ny lohanay, ny amin'ny vatanay manontolo Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao, diloilo ny menakao, diloilo ny hosotrao, diloilo ny menakao any amin'ny tanana, amin'ny tongotra, ny amin'ny molotra, ny amin'ny lela, ny amin'ny vatana, ny amin'ny volo. Hosory ny diloilonao tahaka ny nanosoranao ireo mpanomponao fahiny Tompo. Hosory ny diloilonao izay Dada, hosory ny diloilonao izay Dada, hosory ny diloilonao izay Dada. Alléluia. C'est Saint-Esprit. Yesu Yamashia Jesus. Jesus. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Jesus. Jesus. Yes, Jesus. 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 Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Ny afonao, ny diloilonao. Ny menakanao. Oh Fanahy Masina ô, Nositra ianao Fanahy Masina ô, hosory ny herinao aho Fanahy Masina ô, hosory ny hosotra aho Fanahy Masina ô, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Saint-Esprit, remplis-moi. Remplis-moi, papa, remplis-moi. Remplis-moi de ma tête à mes pieds, Saint-Esprit. Mon esprit, mon ami fidèle. Remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi. Henoy Fanahy Masina, ianao ilay namako. Ianao ilay namako, Fanahy Masina, velobelona meno ahy. Velobelona meno ahy ianao, Fanahy Masina. Amène-moi une autre dimension, Saint-Esprit. Amène-moi une autre dimension, Papa. Que mes pensées crucifiées, Papa. Crucifiez, Saint-Esprit, mes pensées. Crucifiez mes pensées, Papa. Que mes pensées, tes pensées, Papa. Amboy ny nofoko Fanahy Masina ka ny fisainako hisandratra any aminao, ny fisainako hisandratra any aminao, ny fisainako hifantoka any aminao. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Saint-Esprit, remplis-moi. Et mes pensées, c'est tes pensées, papa. Que ma bouche, c'est ta bouche, papa. Et mes yeux, c'est tes yeux, papa. Remplis-moi, Saint-Esprit. Que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est toi, Saint-Esprit. Chakatabababa. Tsy izaho intsony ny velona, fa ianao ilay Kristy ny velona ato anatiko. Ino ny Fanahy Masina? Izaho mihena, fa ianao mitombo. Izaho mietry, fa ianao mitombo. Fanahy Masina ô, ngitaba, karaba, koraba, eskaraba, orababa. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Eskarabo, shekarabo, shekarabo. Remplis-moi. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. De ma tête à mes pieds. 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 Remplis-moi, Saint-Esprit. Yakarabo, yakarabo, sakariari gosh kerebo, sakaribo, sakarabo, gosh kerere. Ora baba baba, karebo, sakarabo, baba baba baba. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, papa. Kishkere, koshkerebo, karebo, baba, orerere. Arabo, sarabo, sarabo. Yeah, crucifie mes pensées, papa. Omboy ny nofoko Fanahy Masina. Omboy ny nofoko Fanahy Masina. Ietry ny nofoko Fanahy Masina. Ietry ny nofoko Fanahy Masina. Aoka ianao ny sandratra Fanahy Masina. Aoka ianao ny sandratra Fanahy Masina. Aoka ianao ny hanatrika Fanahy Masina. Midina eto ianao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Karama, karama, baba. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aoka ianao ny sandratra. Aoka ianao ny sandratra eto. Aoka ianao ny sandratra eto. Fanahy Masina, amène-moi une autre dimension. Saint-Esprit, que mes pensées, vers toi, papa. Et mes pensées, c'est tes pensées, papa. Ny fisainako any aminao, Jesosy. Ny fisainako sy ny sainan'ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Fanahy Masina, fenoy ianao, fenoy ianao, fenoy ianao, fenoy ianao, fenoy ianao. Fanahy Masina, mama, Yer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 e. Orabos, kirabos, yegarabos, yerererere. Yerabos, yerererere. Harabo, horabo, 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 yerere, harabo. Ny afonao hirehetra eto, ny afonao midina eto, ny afonao midina eto, ny afonao midina eto, ny afonao meno eto, ny afonao meno eto, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina. Rabashikely barababa. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina. Visite-moi Saint-Esprit, visite-moi de ton feu. Visite-moi ton feu, visite-moi ton feu, visite-moi ton feu, visite-moi ton feu. Saint-Esprit, visite-moi Saint-Esprit de ton feu, visite-moi de ton feu, visite-moi de ton feu, visite-moi de ton feu, Saint-Esprit. Yesu, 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 remplis-moi, remplis-moi ton esprit, papa, ton esprit, ton esprit saint me visite, papa, visite-moi. Aty ho Fanahy Masina, le Fanahy nampahery, le Fanahy mampahery, le Fanahy nanangana anao tamin'ny maty, dia le Fanahy mahery. Anio Fanahy Masina, anio le Fanahinao mahery, anio le Fanahy fahendrena, le fahalalana, le fahazavan-tsaina, le fahiratan-tsaina, le fahendrena, le fatahorana anao Tompo. Atahotra anao raha misy mahita na tsisy mahita. Fanahy Masina vangio. Jesus. Henoinao Fanahy Masina. Hanaovana Masina. Ianao le Fanahy Manamasina. Ianao le Fanahy Manamasina. Ianao le Fanahy Manamarina. Ianao Fanahy Masina. Amarino Masino. Fa ny heriko dia tsy mahay manao n'inon'inona. Ny heriko tsy afaka manao n'inon'inona. Fanahy Masina. Idina Fanahy Masina. Idina Fanahy Masina. Idina Fanahy Masina. Idina Mamero. Idina Mitaria. Idina Mamero. Idina Mitaria. Fanahy Masina ve. Fanahy Masina ve. Yesu, Yesu, Yesu. Hatreo izao fotoana izao Fanahy Masina. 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 Afanao Fanahy Masina. Afanao Fanahy Masina. Kana. Oshie karabo. Rakari koshkeri kuda baba. Ore bakere boskere. Yeri koshka baba. Okar boskere koshkere baba. Ye karabo. Arabo kere baba. Yo arabo arabo. O karabo she karabo rara. Ye karabo baba. Adire. Ye karabo kere baba. Ye karabo baba baba baba. Ye karabo she karabo ye karabo she rara. Ye karabo ye bosh bara karaba. Ye karaba ora baba. Ino ya Fanahy Masina. Ino Fanahy Masina. Ino Fanahy Masina. Aleloia Fanahy Masina ô. Yes, karaba, shekaraba, yekaraba, shekaraba, arabaka, arikozo, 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 arikozo. Hallelujah. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Papa Yahweh. Merci. Merci pour ton Esprit Saint. Merci pour ton Esprit Saint. Atrafare basra. Atrafare basra. Atrafare basra. Arishara. Oshkabara. Adire kore bashkala Arabai alabora. Are koraba. Orra Orra baba. Orra baba. Are boshkabara robosh. Are bakaraba. Hallelujah, Father Baslo. Hallelujah, Father Baslo. Hallelujah, Father Bas. Are Baslo. Baba Baba. Baba Baba. Baba Baba. Are Baba Baba. Hallelujah, Father Baslo. Are Ojo. Orabo. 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 Baba Baba. Baba Baba. Baba Baba. Ora Baba Baba. Ora Baba Baba. Baba Baba. Baba Baba. Ora Baba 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 Baba. Yahweh, Papa, merci pour ton Esprit Saint. Merci pour ton Esprit Saint, Papa. Merci pour ton Esprit Saint, Papa. Merci pour ton Esprit. Merci pour ton Esprit. Merci pour ton Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Abagira. Achavalebasra. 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 Si cet esprit aho papa. Izao fotoana izao tsika efa avy nangataka ny Fanahy Masina satria tsika mila feno, mila feno tsika, mila feno Fanahy Masina tsika fa indraindray tsika mangataka, mangataka tsika le Fanahy Masina dia 5 minutes, 10 minutes ary tsika dia hoe hisondrotra ny ara-panahy, fifandraisanao amin'i Jesosy dia mila maharitra. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fifonana, fibebahana. Ny base-ny ataontsika dia vavaka foana fa tsy maintsy misy tenin'Andriamanitra kely ho haintsika alohan'ny fibebahana satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia teny. Aleloia. Efa manatrika antsika izao ary hiteny amintsika ihany koa. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra namaky tsika Malakia toko voalohany omaly, androany Malakia toko faharoa. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, ny tsy fahamarinan'ny mpisorona sy ny namalian'Andriamanitra azy. Malakia toko faharoa hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ankehitriny, ry mpisorona, dia ho aminareo izao didy izao. Raha tsy hihaino na handatsaka am-po ka hanome voninahitra ny anarako ianareo, hoy ny Tompo, Andriamanitry ny maro, dia halefako hamely anareo ny ozona, ka hozoniko, hozoniko ny tso-drano ataonareo. Hoy ny Tompo Andriamanitry maro, dia halefako hamely anareo ny ozona, ka hozoniko ny tso-drano ataonareo. Eny, efa voahozoko sahady izany. Satria tsy nandatsaka am-po ianareo. Indro, hasiako teny mafy ny voa afafinareo, ary hofafazako tain-droroha ny tavanareo, dia ny tain-droroha avy amin'ny andro firavoravoanareo. Ary hahilika miaraka aminy ianareo. Anaran'i Jesosy. Ary hahilika miaraka aminy ianareo. Dia ho fantatrareo fa nampitondra izany didy izany ho aminareo aho. Mba haharetan'ny fanekeko amin'i Levy, hoy ny Tompo Andriamanitry ny maro. Ny fanekeko taminy dia fiainana sy fiadanana, ary nomeko azy ho fahatahorana izany. Ka dia natahotra ahy sy nangovitra teo anatrehan'ny anarako izy. Averiko indray mandeha andininy fahefatra. Dia ho fantatrareo fa nampitondra izany didy izany ho aminareo aho mba haharetan'ny fanekeko amin'i Levy, hoy ny Tompo Andriamanitry ny maro. Ny fanekeko taminy dia fiainana sy fiadanana ary nomeko azy ho fahatahorana izany ka dia natahotra ahy sy nangovitra teo anatrehan'ny anarako izy. Ny lalan'ny fahamarinana no teo am-bavany. Ary tsy mba nisy tsy fahamarinana teo amin'ny molony, tamin'ny fiadanana sy ny fahitsiana no niarahany nandeha tamiko, ary maro no nampialainy tamin'ny heloka. Fa ny molotry ny mpisorona tokony hitahiry fahalalana, ary ny lalàna hotadiavina eo am-bavany, satria iraky ny Tompo Andriamanitry ny maro izy. Fa ianareo kosa dia efa nivily lalana sady nampahatafintohina olona maro ny amin'ny lalàna ary namadika ny fanekena amin'i Levy, hoy ny Tompo Andriamanitry ny maro. Ary izao kosa dia efa nanolotra anareo ho fanazimbazimba sy ho fanao tsinontsinona eo anatrehan'ny vahoaka rehetra, noho ny tsy nitandremanareo ny lalako sy nizahanareo tavan'olona ny amin'ny lalàna. Afady vetivety. Andininy fahafolo, Fananarana ny olona noho ny fisaoram-bady nataony sy ny ny fanambadiany tamin'ny jentilisa. Tsy mpiombon-dray va isika rehetra? Tsy Andriamanitra iray ihany va no nahary antsika? Koa nahoana no samy mivadika amin'ny rahalahintsika avy isika ka mamadika ny fanekena tamin'ny razantsika? Ny Joda efa namitaka ary misy fahavetavetana atao ao amin'i Israely sy eto Jerosalema, fa ny Joda efa nandoto ny fitoera-masin'ny Tompo. Izay tiany, sady efa nanambady ny zanakavavin'ny andriamani-kafa. Fa ny Joda efa nandoto ny fitoera-masin'ny Tompo, izay tiany, sady efa nanambady ny zanakavavin'ny andriamani-kafa. Enga anie ka hofongoran'ny Tompo hiala amin'ny lain'i Jakoba ny lehilahy izay manao izany, na iza na iza, sy izay manatitra fanatitra ho an'ny Tompo Andriamanitry ny maro. Ary faharoan'izany dia izao koa no ataonareo. Saronanareo ranomaso sy fitomaniana ary fisentoana ny alitaran'ny Tompo, ka tsy mba jereny intsony ny fanatitra, ary tsy handray fankasitrahana avy amin'ny tananareo Izy. Nefa hoy ianareo, Nahoana? Satria ny Tompo no vavolombelona ny aminao sy ny vadin'ny fahatanoranao izay nofitahinao, na dia namanao sady vady efa vita fanekena taminao aza izy. Moa tsy nisy anankiray nanao izany va, nefa mbola nanam-panahy ihany? Fa inona anefa no tadiavin'ilay anankiray? Taranaka araka an'Andriamanitra. Koa dia tandremo ny fanahinareo, ary aoka tsy hisamitaka ny vadin'ny fahatanorany, fa halako ny fisaoram-bady. hoy ny Tompo Andriamanitry ny Israely, sy ny fanosenana fampahoriana amin'ny fitafiany, hoy ny Tompo Andriamanitry ny maro. Koa tandremo ny fanahinareo, aza mamitaka ianareo. Ny amin'ny andron'ny Tompo, andivo 17, efa manasatra an'ny Tompo amin'ny teninareo ianareo, nefa hoy ianareo, Amin'ny inona moa no anasaranay azy, anasaranay, anasaranay azy? Amin'ny fanaovanareo hoe, Izay rehetra manao ratsy dia tsara eo imason'ny Tompo ka ankasitrahany. Na amin'ny hoe, Aiza ny Andriamanitry ny fitsarana? Amen. Mizara telo ity tenin'Andriamanitra ity. Ny anankiray dia manambara ny amin'ny mpisorona izay tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Ny faharoa dia amin'ny fisaraham-panambadiana. Ny fahatelo dia ny fankasitrahantsika ny olona manao ratsy. Amen. Za tsy hamaky tsony aho fa tonga de raisiko votoatiny le tenin'Andriamanitra ahafahantsika hibebaka ao anatin'izay tenin'Andriamanitra zay. Satria rehefa tonga ny teny de ho ahy sy ho anao mba hibebaka antsika hahatsapa tena hiverina amin'Andriamanitra. Maro ankehitriny ny mpisorona, ny mpisorona ankehitriny dia ny mpanompon'Andriamanitra izaho sy ianao, na vehivavy na lehilahy. Izay mandeha tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Manambara ny tenin'Andriamanitra eto fa ny Levy izay notendren'Andriamanitra, ny Levy izay napetrakin'Andriamanitra nanao ny asan'Andriamanitra teo amin'ny alitara, dia natahotra an'Andriamanitra araka ny voalazany teo amin'ny andininy fahadimy. Nanao fanekena. Ary nandeha amin'ny fiadanana sy ny fiainana satria nomena, natahotra an'Andriamanitra izy ireo. Nomen'Andriamanitra azy ny fiadanana. Nandeha tamin'ny fahamarinana izy ireo. Fa ny mpisorona ankehitriny izay tenen'Andriamanitra dia izaho sy ianao. Mpisorona mandainga, mpanompon'Andriamanitra miaina amin'ny lainga. Azafady fa araka ny tenin'Andriamanitra eto no azavaiko. Mpisorona nefa tsy mandeha araka ny fahamarinana, miaina amin'ny fanaon'izao tontolo izao, mbola ao anatin'ny fijangajangana, mbola ao anatin'ny fisotroana toaka, mbola ao anatin'ny fitiavam-boninahitra harena, nefa mpanompon'Andriamanitra. Ny Levy izay notendren'Andriamanitra dia tsy tahaka izany. Ny Levy izay notendren'Andriamanitra hitondra ny, ny, ny asa fanompoana teo amin'ny alitara dia olona matahotra an'Andriamanitra, olona nandeha amin'ny fahamarinana, na vehivavy na lehilahy. Fa ankehitriny, lasa fombafomba ny fanaovana ny asan'Andriamanitra, lasa fitadiavana laza voninahitra, lasa fitadiavana sitraka, lasa fitadiavana fitadiavana sitraka avy amin'ny olombelona. Itsika dia mitady sitraka avy amin'Andriamanitra fa tsy amin'ny olona. Ahoana moa no ilazana antsika fa mitady sitraka amin'ny olona? Satria tsika mitady sitraka amin'ny olona tsika satria matahotra ho very place. Raha ianao tena nantsoin'Andriamanitra, tsy tokony hatahotra ianao. Place zany tsy idirana any an-danitra. Titre zany tsy idirana any an-danitra. Haleloia. Fa raha ianao tena nantsoin'Andriamanitra marina, dia mandeha araka ny fahamarinany, ny fahatahorany Azy, dia Izy no mitondra anao, Izy no mametraka anao amin'ny place izay ametrahanao ka tsisy afaka handrava an'io, tsisy afaka hanao n'inon'inona amin'io toerana nomen'Andriamanitra, izay efa nosoran'Andriamanitra. Iza hoy izy no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Raha ianao tena olom-boafidiny, tsy hatahotra voninahitra, tsy hatahotra, tsy mila voninahitra, tsy mila laza, tsy mila dera, tsy mila sitraka. Amen. Tsy mila sitraka. Fa raha antsika mbola mitady sitraka amin'olona satria te ho hajaina, te ho tompoina, Jesosy dia tonga nanompo fa tsy notompoina. Amen. Mivadika ilay tenin'Andriamanitra ankehitriny. Ary maro ny mpanompon'Andriamanitra tsy vitan'izay izay dia resaka ara-nofo. Resaka ara-nofo izay, mpanompon'Andriamanitra izay lazaina teo izay. Ny fitiavam-bola, fitiavam-boninahitra, fitiavan-laza. Alléluia. Ny miady place. Ny manaraka an'izay ihany koa mpanompon'Andriamanitra nefa manao kolikoly, mpanompon'Andriamanitra nefa mbola mamonjy mpisikidy, mpanompon'Andriamanitra mbola mankasitraka mpanao fanafody, mpanompon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra zao tsy tsy azo lazaina mpanompon'Andriamanitra azafady, tsy mpanompon'Andriamanitra mihitsy hoe raha ianao olona namonjy fanafody ianao mba hahazoanao mampiasa fanafody ianao mba hahazoanao pouvoir hery. Mba ho hitanao mahavita fahagagana sy fanasitranana be dia tsy hery, tsy tsy mpanompon'Andriamanitra ianao fa mpanompon'i Satana. Aleloia. Mpanompon'i Satana ianao fa maka endrika fotsiny. Izay ilay hoe amboadia mitafy volon'ondry. Ka raha ianao anisan'izany dia mila mibebaka antsika amin'ity androandroany ity. Mila mibebaka izaho sy ianao. Maro be. no tsy nantsoina akory. Maro be. Fa juste hitadiavana place toerana ahazoana vola, atao ahazoana sitraka, ahazoana laza de makany amin'ny mpanao fanafody mba hahavitany miracle. Miteny amintsika ny Tompo androany. Mbola misy fotoana hibebahantsika. Ny toerana izay anaovana ny asa fisoronana Andriamanitra dia toerana masina, masina. Haleloia. Masina tsy mifangaroharo. Amen. Ka itsika avy nandeha namonjy mpisikidy, avy nitady niady tatsy, avy nangala-badin'olona, andeha hitondra hanao ny asan'Andriamanitra eo amin'ny alitara, fahavetavetana, izay no teneniny amin'io tapany voalohany io. Io hitondrantsika fibebahana, hibebaka antsika amin'io rehefa avy eo. Tena mampibebaka antsika Tompo, mba hibebaka antsika hiala, hiala amin'izany. Alléluia. Skarabababa shararara. Saint-Esprit. Marobe ny mampiasa fanafody amin'izao. Mamitaka fanahy be dia be. Tsy fantatrao fa voavidin'i Jesosy tamin'ny rany ny fanahin'ny olona anankiray. Nefa ianao mamitaka fanahy be dia be. Hoentinao mankany amin'ny helo. Mila mibebaka antsika. Diany mbola misy fotoana. Mila mibebaka ary miala amin'izany ianao. Mila tena mibebaka anao ka mifona mibebaka amin'izany ary tsy mamerina intsony. Nampiasa fanafody ianao dia hamitahana olona be dia be fa ianao ampiasain'Andriamanitra nefa tsy ampiasain'Andriamanitra akory ianao. Ao ihany koa ny fampianarana teolojika izay fampianarana amboamboarin'olombelona. Ny olona antsoin'Andriamanitra dia mandeha araka ny fanahy. Hitantsika Paoly, i Paoly izao izay nihaona, Saoly izay nihaona tamin'Andriamanitra ka tonga Paoly. Fa nahalala ny lalàna, nahalala ny teolojia izy, nahafantatra, nahavita fianarana be. Kanefa tafahoana tamin'i Jesosy izy, dia nataony salan-taimboraka ireny, fa ny Fanahy Masina no nitarika azy. Ny Fanahy Masina lasa tsy mita- tsy hita intsony ao am-piangonana, tsy mitarika intsony ao am-piangonana ny Fanahy Masina, fa lasa fombafomba fampianaran'olombelona no hita ao anatin'ny fiangonana amin'izao fotoana izao. Ilay bebahantsika izany, ilay bebahantsika. Ny fiangonana dia miankina, miorina amin'ny Fanahy Masina. Mamaky tsika ny asan'ny apôstôly, mamaky tsika an'ireo, manomboka ny Genesisy ka hatrany amin'ny Apokalypsy. Ireo mpanompon'Andriamanitra, ireo mpaminanin'Andriamanitra, ireo mpianatry ny Tompo, dia ny Fanahy Masina no nibaiko sy nitarika, Andriamanitra no nibaiko, tsisy fampianarana nanamboamboarina tao. Amen. Faharoa, ny entintsika amin'ny fibebahana, fananarana amin'ny olona izay Nisara-bady, manambady jentilisa, fanambadiana jentilisa. Anatin'izany, eto moa zany tsy de hiditra zaho satria indraindray an, indraindray zany misy olona ohatra hoe vadinao, mais ianao zany mpivady nareo roa, tao ianao nantsoin'ny Tompo. Eto mpivady teneniko de mpivady ara-dalàna, vita fomba, vita soratra. Vita mariazy am-piangonana. Dia raha ohatra ka ao amin'io tokantrano io vao nandray an'i Jesosy ianao dia ny vadinao mbola tsy nandray an'i Jesosy, zay indray hafa zay. Ihany koa ohatra koa hoe mifankatia nareo dia Jesosy afaka manova tsikelikely an'izay afaka mikasika anao raha ohatra ka entinao am-bavaka ny tokantranonao satria ny tokantrano amin'izao fotoana izao tsy ao intsony Jesosy tsy ao anatin'ilay tokantrano any ka mikorotana ny tokantrano mikorotana ny tokantrano satria tsy ao Jesosy. Iza no omentsika tsiny? Tsika ihany, tsika ihany no mandika ny didin'Andriamanitra ka mahatonga ny satana miditra amin'ny tokantrano manimba ny tokantrano. Jerentsika ny tokantrano ankehitriny, divorce, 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 tokantrano maso, divorce avy amin'ny satana. Tokantranomaso avy amin'i Satana. Fanambadiana amin'izao fotoana izao ny lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy, avy amin'i Satana. Izany no hita ankehitriny. Ny vehivavy tsy man- tsy ny vehivavy tsy tsy miandry intsony hoe tsy manana hoe virginité intsony na ny lahy ary. Hoe miandry ny lahy no mampakatra antsika fa tsy ny vavy indray mandeha mitady lehilahy. Izany rehetra rehetra izany zany an, be dia be raha eo momba ny tokantrano raha ohatra ka hoe ho hazavaina eto dia tena hoe lava be. Fa ho haintsika amin'ilay fibebahana izay rehetra teneniko teo. Mora amintsika ny misara-bady. Misy olona efa nekenao. Ho vadinao, ho ampakarinao. Ekeo iny ny efa hoe tenenao vadinao iny. Fa tsy mahita hafa ianao dia avelanao koa lasa mitady hafa ianao. Mahita hafa tsaratsara koa avelanao koa mitady hafa ianao. Izany rehetra izany dia efa tokantrano maso tsy eken'Andriamanitra fa ianao kristiana nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao, vady tokana ary rehefa io tianao dia vadianao mandra-pahafatinao. Hafa koa raha tena hoe situation tena hoe grave satria tsika olombelona ihany, mety situation grave be ohatra hoe ao amin'io tokantranonao io ohatra le vadinao tena mamono izay indray hafa satria ny tompontsika dia tompon'ny filaminana mandamina fa tsy hoe misy zavatra kely dia divorce, misy zavatra kely dia divorce, misy zavatra kely dia divorce satria izay mihitsy ny plan'i satana. Mila fantatsika izay mihitsy ny fihevitry ny losifera Hanakorotana andamy satria tsy tia olona mifankatia izany izy, tsy tia olona mitambatra izany izy fa ny hampisaraka foana. Amen. Izay rehetra natambatra an'Andriamanitra izy aoka tsy hosarahan'olombelona. Ka raha amin'io tokantrano io, ao Jesosy manjaka amin'io tokantrano io, olona matahotra an'Andriamanitra ianao, mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Tsy azo rembereben'ny devoly ianao andeha hisaraka amin'ny vadinao na dia manana fahalemena ary ny vadinao. Amen. Maro ny tokantrano amin'izao fotoana izao mikorontana, tsy milamina intsony. Ao ny misaraka mandeha mivady ny ah tezitra amin'ny vadiko aho mandeha misaraka amin'ny vadiny mandritra ny 6 mois, 7 mois avelany irery eo vadiny. Manokatra lalana ho an'i Satana ianao. Raha ity tokantrano ity no hazavaina eto lava be. Amen. Ao ihany koa ny tsy manaiky mpivady iray trano ao nefa mikorontana lava. Alamino ny tokantranonao, mikorontana lava, mifanome lamosina, tsisy intsony ny firaisana. Matoa ny mpivady dia nanaiky iray, ny fihevitry ny ray ka toavin'ny ray. Amen. Fa tsy ny fihevitrinao ihany ka rehefa tsy ekena ny fihevitrinao dia tezitra na misy ady foana ao. Ianao no lohan'ny tokantrano. Ianao no lohan'io tokantrano io. Ianao no mitarika, ianao no modely. Ianao no modely. Ka raha ianao lehilahy, vehivavy matahotra an'Andriamanitra dia modely ho an'ireo zanakao koa. Avenir ny zanakao dia tena hoe avenir eo ambany fitarihan'Andriamanitra. Aleloia. Fa ny tokantrano tsy ao Jesosy. Rehefa tsy ao Jesosy dia iza no manjaka ao? Satana. Korontana lava, ady lava. Amen. Amboaro ny tokantranontsika mba tena ny Fanahy Masina no hanjaka ao, fifaliana, fiadanana. Izany no manjaka rehefa ao Jesosy. Tsisy ady, tsisy korontana. Misy korontana kely amin'ny maha olombelona fa avy eo milamina. Fa tsy iny dia hitatra hitatra dia miafara amin'ny divorce. Tsy avy amin'Andriamanitra izany ary tsy ankasitrahana. Roa izay nentintsika amin'ny fibebahana, ny fahatelo, ny fahatelo dia itsika mankasitraka ny faharatsiana. Raha mamaky tsika amin'ny andininy faha-17. Efa manasatra an'ny Tompo amin'ny teninareo ianareo. Sasatra izany ny Tompo amin'ny tenintsika satria ny tenintsika tsy mitazona ny fahamarinantsika. Araka ny tenin'Andriamanitra rehefa ny teninareo eny dia eny, tsia dia tsia. Fa raha mihoatra an'izay dia avy amin'ilay ratsy. Nefa hoy ianareo amin'inona moa no anasaranay azy? Dia manontany tsika hoe amin'inona? Amin'ny fanaovanareo hoe izay rehetra manao ratsy dia tsara eo mason'ny Tompo. Efa hitantsika zao fa ratsy nefa tsika mbola manaiky hoe mety io. Efa hitantsika zao ohatra hoe tsy azo atao, tsy azo atao, raisiko ohatra izany, tsy azo atao hoe tsy mety ny tokantrano maso. Fantatsika mpanompon'Andriamanitra zany. Fantatsika io fa itsika mihitsy manao zao tsy maninona. Tsika mihitsy no tsy miteny. Izay le tenenin'i Jesosy eto hoe ratsy dia ekentsika ihany hoe eh mety io satria matahotra tsika. Raha tenenintsika io olona io, ohatra hoe ao amin'ny fiangonantsika ireo olona ireo dia fantatsika tsy mety dia avelantsika ihany satria mety hiala fiangonana izy dia matahotra tsika. I Jesosy no miahy ireo ondry ireo. Jesosy no midratsembotra amin'ireo ondry ireo. Ny anjarantsika mampahalala ny marina, miteny ny marina. Dia anjarany sy Jesosy sisa mba hanasanao tanana ny rànao, tsy hanadinana anao ny ràn'ireo olona ireo. Ianao mpitondra, ianao mpitarika, ianao mpanompon'Andriamanitra, lazao azy ny marina hoe tokantranonareo izao tsy mety. Soit nareo ataovy haingana ny fanambadianareo na soit nareo tsy miray trano. Amen. Fa ny ratsy lasa tsara ankehitriny. Izay ny hoe manasatra ny Tompo ny tenintsika. Manasatra an'i Jesosy ny fanekentsika ny ratsy. Mila bebahantsika zany ary manomboka izao tsika ho eny izay rehetra ataontsika ho tsia rehefa tsia, eny rehefa eny. Tsy hivadibadika. Amen. Hiditra amin'ny fibebahana antsika. Hiditra amin'ny fifonana antsika izay rehetra voalaza teo izay an. Alléluia. Andohalika atsika, andohalika atsika hibebaka, aleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, izany tokoa no teny tonga aminay amin'ity androandroany ity Jesosy ô. Ka tonga mandohalika eto anatrehanao manoloana ny seza fiandriananao. Hifona hibebaka zay Jesosy malala ô. Ny aminay manokana zay zay mpanomponao, zay izay notendrenao, nantsoinao Jesosy malala ô. Ka tsy manaraka ny teninao. Maro tokoa nantsoinao mpanompon'Andriamanitra, mpaminanin'Andriamanitra, mpanomponao vavy na lahy, pasitera, evangeliste, docteur, izay rehetra na na nantsoinao anao ny asanao nefa zay Jesosy malala ô, tsy mandeha araka ny sitraponao. Tsy tahaka an'i Levy izay nitendrenao anao ny asanao teo amin'ny alitara, natahotra anao tamin'ny hovitra, nanaja anao, nanao ny asanao, nankatò anao. Fa izay ankehitriny Jesosy ô dia miala aminao, mamazivazy ny anaranao. Ka tonga izay Jesosy ô mibebaka. Mibebaka izay Jesosy ô, misolo amin'ny banga an'ireo mpanompo namanay sy ny tenanay. Mandohalika eto anatrehanao aho Jesosy ô, manohana ny seza fiandriananao. Mibebaka mifona Jesosy ô. Fona Jesosy malala ô. Raha nitondra afo tsy izy teo amin'ny alitaranao. Raha nitondra afo tsy izy manoloana anao. Tahaka an'ireo tamin'ny andron'i Mosesy izay nitondra ny afo ka maty teo anoloan'ny alitara satria nitondra afo tsy izy. Tsy ho aminay anie izany Tompo malala o, tsy ho aminay. Izany no angatahanay Jesosy andohaliana eto anatrehanao, angatahanay ny famindram-po avy aminao Jesosy. Mamindrà fo an'ny fiangonana Jesosy o. Mamindrà fo amin'ny fiangonanao maneran-tany Jesosy malala o. Satria maro tokoa ny mitondra afo tsy izy eo amin'ny alitaranao. Maro no mandoto ny alitaranao Jesosy malala o. Ao Jesosy malala ao anatin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, fangalara-badin'olona nefa dia manao ny asanao. Ao ny tia voninahitra laza, miaina amin'ny kolikoly, fanompoan-tsampy nefa dia manao ny asanao amin'ny alitara, maloto ny alitaranao Jesosy. Mifona izay Tompo mandoto ny alitara masina anao. Mifona izay Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Maro no amboadia mitafy volon'ondry Jesosy ô. Ampitafo Jesosy. Ampitafo Dada malala ô, mampitafo Jesosy maloto. Loto ny fiangonanao Jesosy. Maro mandeha amin'ny fombafomba Dada ô. Fona Jesosy ô, satria fampianaran'olombelona no manjaka Jesosy amin'ny fiangonanao. Fombafomba no manjaka amin'ny fiangonanao Jesosy ô. Tady place, tady dera, tady laza, voninahitry ny tany. Mifona Dada ô. Mifona Jesosy. Miova ny teninao. Miova ho teolojia ny teninao. Miova ho filozofia ny teninao. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, telo ny tsianitra rehetra. Mifona Jesosy ô, tsy mitarika intsony, tsy ny Fanahinao Masina intsony no mitarika amin'ny fiangonanao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, fa fombafomba. Fampianaran'olombelona mifona Jesosy. Mifona fatakalo diplôma. Ny fanahinao masina mifona dado. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Takasy filoha Jesosy Efa Takalo diplaoma, takalo voninahitra ny Fanahinao Masina. Ka ny diplaoma no hitondrana ny asanao mifona Dada. Oh, Ramasiaka Ramao. Rama, Rama, Jesosy. Andriamanitra tokoa nantsoinao tsy nandia fianarana. Tsy nandia fianarana Abrahama. Tsy nandia fianarana Isaka. Tsy nandia fianarana i Jakoba. Fona dada. Fona izay fiangonanao. Eh, eh Jesosy. Fona. Fona Jesosy tondrafo. Ary ka maro mandika Jesosy ny teninao. Ary tsy mihaino anao intsony. Ary tsy mankatona ny batisanao aza Jesosy ô. Maro Jesosy ô ny fiangonana tsy mankatò ny batisa ny rano be Jesosy. Nefa ianao Andriamanitra dia nandalo an'izany. Oh ry amor, araboma, aiza ny fiangonana ankehitriny? Fona ny fiangonana dada, fona. Fona Jesosy. Ah, Seigneur Jésus, fona Jesosy. Izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny tokantrano maso rehetra, izay rehetra ao anatin'ny masturbation, ho an'izay rehetra ao anatin'ny tokantrano maso fangalaram-badin'olona, izay rehetra manao firaisan'ny vavy sy ny vavy, lahy sy ny lahy. Ary efa ekena izany tokantrano na ny gasy efa anatin'izany, hibebaka antsika, hibebaka fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra, hifona antsika ho an'ny tokantrano izay ao anatiny, divorce, tsisy tsisy fangatahana, tsy tsisy fanontaniana ny Tompo fa tonga dia divorce, ady kely dia efa divorce, any amin'ny mpitsara feno. Feno ny tokantrano izay mitaky ny divorce. Hibebaka antsika ho an'izy ireny. Bebaka. Na ny kristiana anatin'izany, noho ny fitiavan-tena, tsy mijery ny ankohonany, tsy mijery ny zanany. Mifona antsika satria maro ny tanora, maro ny tanora manao ny tsy fanao. Ao ihany koa. Ny olona izay efa mikasa hivady nefa tsy mivady, milalao eny foana, tsy fantatsika nefa fa akaiky Jesosy, ho avy Jesosy, ka raha tratran'ny Tompo amin'izany, tsy amin'ny fahamasinana. Fantatsika fa ny firaisana alohan'ny fanambadiana dia fahotana. Ao ihany koa ny ady ao anatin'ny tokantrano, efa vita mariazy tokantrano, ny tokantrano korontana lava. Hibebaka antsika izany rehetra izany, asan'ny losifera izany, hanakorontana ny tokantrano. Ny tanora tsy am-panambadiany, ny tokantrano korontana. Tsisy intsony hoe fidèle. Tahaka ny tsika hoe tsy fidèle amin'Andriamanitra. Efa tsika tsy fidèle amin'Andriamanitra, dikan'izay tsika tsy fidèle koa tsika amin'ny tokantranontsika, amin'izay rehetra ataontsika. Automatique satria tsy ao Jesosy. Fa tsy manaja azy, tsy manaja azy tsika, tsy manome voninahitra azy, dia ny tokantranontsika koa tsy hisy zavatra hanjary ao. Hifona tsika. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra mbola manantona anao mifona mibebaka izay. Mbola manantona Anao mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Ho an'izay rehetra mbola ao anatin'ny tokantrano maso Jesosy ô. Kristiana, mandray ny fanasan'ny Tompo, mivavaka, mitory Anao, mitarika chorale, mitarika sekoly lahady, nefa Jesosy malala ô, ao anatin'ny tokantrano maso, mifona Jesosy ô, Jesosy malala. Fona ho an'ny tanora Jesosy, eny hatramin'ny olon-dehibe ara Jesosy ô. Ao ny misaram-bady mbola manambady hafa indray, mifona Jesosy. Ao ny mangala-bady, mifona Jesosy ô. Zany rehetra zany dia hita ao fiangonana ao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Dada malala ô, mamindrà fo Dada malala ô. Nifona izay Jesosy ô, nifona Jesosy ô ho an'ny corps de Christ, fona Jesosy ô kristiana rehetra Jesosy ô ao anatin'izany. Nifona Dada ô. Mbola Jesosy. Ao Jesosy malala ô. Milalao, milalao amin'ny fijangajangana tsy manambady. Nifona Tompo ô. Fona Jesosy. Ao ny anatin'ny tokantrano ady lava, tsy mifanara-tsaina, tsy mifankatia. Ny ray miady amin'ny zanany, ny zanany miady amin'ny reniny. Ny fona Dada ô. Askera mashekera baba. Ny mpivady miady lava, mifona Jesosy. Ao ihany koa ny vavy sy ny vavy mifanambady, lahy sy ny lahy. Fona Jesosy ô, fona izay Jesosy. Fona fa tsy fantatray hiafaranay. Tsy fantatray ho aiza ny hiafaranay olombelona. Tato amin'ny tato. Anisan'izany ny zanakay ny ankohonanay. Anisan'izany ireo zanakay ny ankohonanay Jesosy eo mampitrafo. Maro amin'izy ireo mbola lavitra anao, maro amin'izy ireo Jesosy ô mampitrafo. Mampitrafo Dado, mampitrafo Jesosy ô, mampitrafo Dado, mampitrafo. Ivona Jesosy. Ivona Jesosy. Ivona Dada. Ivona Jesosy fa na ny mpanomponao ary anatin'izany. Ivona Jesosy tsy mandeha araka ny teninao intsony izay. Ivona Jesosy ny tokantrano maso rehetra. Ivona Jesosy ny amin'ny chorale samy chorale mifampisipasipa. Tsisy tahotra, tsisy henatra, mifona Dada. Jesus. Alléluia. Hivavaka antsika mbola hifona ihany. Hifona antsika ho antsika. Izay tsy mihazona ny fahamarinana. Izay tsy mitana ny fahamarinana. Izay mbola matahotra olona antsika. Mbola miovaova ny tenintsika. Matahotra antsika ny olona tarihintsika, tsy voatery ao am-piangonana na any amin'ny toerana misy antsika. Tsy sahantsika, tsy haiko aiza ny toerana misy anao na ny toerana iasanao. Hitantsika zavatra efa tsy mety sahy miteny tsika fa ekentsika ho marina ny ratsy. Tezitra amintsika ny Tompo ary sasatra izy. Sasatra araka ny teniny io manasatra. Sasatra zany efa tsy efa tsy mihaino intsony. Efa reraka ny mihaino ny teny rehetra aloaky ny vavantsika sy tenenintsika satria teny tsy marina. Hibebaka antsika amin'ny tsy fahamarinantsika. Hibebaka antsika amin'ny tahotra antsika olona. Mitahotra antsika tadiavantsika sitraka amin'olona. Tsy hijoro antsika hiteny ny marina. Hifona antsika amin'i Jesosy. Satria tsika zao no afaka mifona manantona azy. Ny efa nodimandry tsy afaka mifona intsony. Fa itsika izay velona no afaka manantona azy mifona. Tompo Andriamanitra Rainay ô, mbola mifona eto anatrehanao aho Jesosy, ny amin'ny tsy fahamarinako, ny amin'ny tahotra olona, ny amin'ny fitadiavana sitraka amin'olona, mifona Jesosy satria sasatra Ianao, sasatra Ianao mananatra sy miteny aminay Jesosy satria ny teninay. Miovaova. Araka ny teninao dia milaza rehefa eny dia eny, rehefa tsia dia tsia. Raha miala amin'izany izay dia avy aminay ratsy mifona izay Dada satria miova izay. Mbetika izay manao eny, mbetika izay manao tsia. Mifona Dada, mifona Jesosy. Ny tsy fijoroanay fahamarinana. Ny ratsy efa hitanay izao ratsy nefa Jesosy tsy sahy miteny izay Tompo. Ny fona Dada. Efa irahinao izao izay Jesosy hiteny nefa tsy sahy izay noho ny tahotra ny olona sy fitadiavanay sitraka. Ny fona Dada. Matrafo, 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 matrafo. Mamindrafo Jesosy, mamelà ny heloko, mamelà ny heloko, mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Ny amin'ny tsy fijoroanay, ny amin'ny tsy fijoroanay amin'ny marina Jesosy, manasatra anao izay Tompo. Ny amin'ny fiteninay izay tsy miorina, tsy mijoro, mifona Tompo. Mamindrafo Dada. Amindrafo Dada malala ô, mamindrafo Jesosy ô, mora Dada. Ifona Jesosy. Fona Tompo, fona fa tafiditra zany hatrany amin'ny fiangonana ao. Takotakonana ny marina, takotakonana. Ekena ny tsy rariny, ekena ny tsy rariny Jesosy ô, ny marina no ahilikilika, tsy henoina, mifona Tompo ô. Mifona Jesosy ô, Maria Mama. Haleloia. Anatin'izany tsika hifona ho an'ny firenentsika, hifona ho an'i Madagasikara tsika, satria firenentsika dia miaina ao anatin'ny loto, fahotana, kolikoly, fanjakanjakana, fanjakazakana, ka izany hibebahantsika ny vono olona, ny halatra. Hibebaka antsika. Hibebaka ho an'ny firenentsika amin'ny Jesosy. Jesosy ô. Fony izay ho an'ny firenenay Jesosy ô. Mifona. Fona. Fona ho an'ny firenena malagasy rehetra Jesosy. Ny amin'ny président de la république, na ny gouvernemanta, mpitandro filaminana, fona ho an'ny mpitsara, hifona Jesosy ô, ho mpiasam-panjakana rehetra, n'aiza n'aiza Jesosy ô, eo amin'ny firenenay, mifona ho an'ny mpanompo sampy, mpanao bisikidy rehetra, mifona ho an'ny mpangalatra, ny mpamono olona, mpijangajanga, mpivaro-tena, mifona Dada ô. Dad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 a. Ria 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 ria. Ifona Jesosy ria ria mozeka rikotrika ramama. Ifona ho an'ny fireneko Jesosy ô. Ny fitiavan-tena, ny fitiavam-bola, ny kolikoly manjaka ao amin'ny firenenay Jesosy ô. Ny fanekena ny tsy rariny. Mifona Tompo ô. Hifona ho an'ny mpitsara rehetra izay mitsara vilana. Hifona ho an'ny mpitsara izay mitana manao kolikoly, mandray vola manao kolikoly. Mifona Jesosy eo. Karikadabashikarababa. Mifona Jesosy satria be dia be ny mahantra nefa ao ihany koa ny manan-karena tsy mitsinjo Jesosy, tsy mifampitsinjo. Hifona, ei, ei, kerabababa. Hifona amin'ny ady an-trano. Mifona Jesosy ô, mifona mifamono olona ary amashekara baba. Mifona fa tsy mifankatia intsony ny olona. Ny avonavona manjaka ao amin'ny firenenay. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena. Mifona Tompo, mifona. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo amin'ny fireneko Jesosy. Ilanao ry fireneko Dada ô. Fona zay Jesosy ô, niala ao firenenay Ianao. Fona Jesosy. Antrafo Dada, antrafo Jesosy. Alléluia. Mpamindra fo Ianao Jesosy. Mpamindra fo Ianao Jesosy. Amen. Amen, amen. Fa avy nifona teo tsika, Fanahy Masina nitarika antsika tamin'ny fibebahana. Hangataka antsika ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao, hanadio antsika aloha voalohany indrindra, satria tsika ny tempoliny, ho diovin'i Jesosy amin'ny rany, izaho sy ianao. Aorian'izay, mangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio ny vatantsika. Aorian'izay, afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, ny trano misy antsika, ny quartier, ny firenena misy antsika. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny fiangonan'Andriamanitra, ny kristiana rehetra. Afafintsika ny ran'i Jesosy satria mbola manan-kery, satria mbola andron'ny fahasoavana izao. Dia afafintsika ihany koa ny ran'i Jesosy any amin'ny tsena. any amin'ny hopitaly, any amin'ny lalan'ny fifamoivoizana, any amin'ny toeram-iasantsika, n'aiza n'aiza. Amen. Vavintsika ny ran'i Jesosy, ny amin'ny atmosfera iainantsika. Alléluia. Tompo Andriamanitra Rainay tsara indrindra. Mbola mangataka zay Jesosy ô ny ranao hanadio anay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny lohako, ny vatako manontolo. Ny ranao hanadio ahy Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainako, ny masoko, ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny tanako, ny tongotro, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao manadio, ny ranao manasa, ny ranao Jesosy ô. Ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa anay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô ny foko. Sasao amin'ny ranao Jesosy malala ô ny fisainako. Sasao amin'ny ranao ny tanako sy ny tongotro. Sasao amin'ny ranao ny foko. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao rarako raba. O raba o sererererere. Ny fona Jesosy ô. O reto anatrehanao Jesosy malala ô. Ona Tompo. Diovy amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny fisainako, ny fieritreretako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tanako amin'ny tongotro. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, ny masoko, ny lelako, ny oroko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny molotro. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny voloko. Ny ranao manadio manasa Jesosy ô. Rakofo amin'ny ranao aho Jesosy ô. Rakofo amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ranao ihany koa Jesosy ô, manadio, manadio Jesosy ô, manadio anay. Ny ranao Jesosy mikoriana amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy mikoriana amin'izao trano izao. Ny amin'ny fatoriana, ny amin'ny toilette. Ny ranao Jesosy mikoriana, ny ranao mikoriana, ny ranao mikoriana. Dimy amin'ny ranao Jesosy ô. Dimy amin'ny ranao ny vatako. Dimy amin'ny ranao Jesosy ô ny motro. Dimy amin'ny ranao Jesosy ô ny lelako. Dimy amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao manadio Jesosy ô. Manadio anay ny ranao Jesosy ô. Hanasa anay ny ranao Jesosy ô. Aleloia. Ny ranao Jesosy ô manadio manasa anay. Ny ranao Jesosy ô korina Jesosy anay anatinay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Ny ranao ihany koa no korina Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao Jesosy ô. Ny amin'izay rehetra ampiasaiko Jesosy ô, ny ranao mikorina amin'ny téléphone, ny ranao mikorina amin'ny télévision, ny ranao mikorina ny amin'ny toilette, ny amin'ny chambre, ny ranao mikorina. Mikoriana amin'izao fotoana izao ny ranao. Mikoriana amin'izao fotoana izao ny ranao. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao madio, mangatsakatsaka. Ranao Jesosy anadio anay tsirairay avy. Dio amin'ny ranao Jesosy. Dio amin'ny ranao Jesosy. Riako siara baba siara. Dio amin'ny ranao Jesosy. Dio amin'ny ranao Tata. Dio amin'ny ranao Jesosy ny toerana misy anay. Dio amin'ny ranao izao toerana izao Jesosy ny fandriana, ny toilette, ny chambre. Dio amin'ny ranao Jesosy. Arovy Jesosy. Arovy Jesosy. Dio amin'ny ranao Jesosy. Dio amin'ny ranao Jesosy ny toerana rehetra Jesosy izay voalazanao teo. Dio amin'ny ranao Jesosy ny ranao manadio Jesosy. Ny toerana, ny toerana rehetra. Ny ranao Jesosy ô, manadio ny toeranao rehetra. Ny ranao manadio. Ianao no manadio ny fitafiako. Ianao no manadio ahy Jesosy. Dio ranao Jesosy. Dio amin'ny ranao Jesosy ny fitaovana rehetra ampiasaiko. Dio amin'ny ranao Jesosy ny toilette, ny lakozia. Dio amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao manasa anay. Ranao manadio anay. Ny ranao Jesosy. Ranao mosika rarara. Ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy manasa manadio anay. Ranao manasa manadio anay. Ranao manasa manadio anay. Ranao manasa manadio anay. Ranao manadio anay. Dia ho amin'ny ranao Jesosy ny toerana rehetra izay alehanay, na any amin'ny toera iasanay na any amin'ny birao. Dia ho amin'ny ranao Jesosy ny toera iatsenanay. Dia ho amin'ny ranao, ny ranao nafafy Jesosy ny amin'ny quartier misy anay izao. Ny ranao nafafy Jesosy ny quartier rehetra amin'izao tanàna izao. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mahery. Ny ran'i Jesosy mahery. Ny ran'i Jesosy mahery. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Foana Jesosy. Ny ranao manadio Jesosy. Ny amin'ny ny amin'ny vatanay rehetrarehetra, ny amin'ny trano misy anay, ny any amin'ny toerana rehetra Jesosy amin'izao toerana izao Jesosy afafy ny ranao koriana ny any anatinay koriana Jesosy any amin'ny toerana rehetra ny ametrahanay ny toerana ny lambanay ny kiraronay na aiza na aiza Jesosy dia ny ranao no mandrakotra ny ranao Jesosy no mandrakotra. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio anay. Ny ranao manasa anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao manodidina anay. Manodidina ny tolam-baravaranay ny tranonay. Ny ranao Jesosy. Aleloia. Aleloia, misaotra sady Jesosy ny amin'ny ranao. Ny ranao fafy Jesosy any amin'ny toerana samihafa, any amin'ny hopitaly. Aleloia Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao mahery Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao mahery f'efa eto ny ranao manadio anay, manasa anay, manafaka anay ny amin'ny otanay rehetra. Misaotra Jesosy. Aleloia. Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hisotro ny ran'i Jesosy. Hosotrointsika ny ran'i Jesosy. Hiditra any anatintsika any, hanadio hangatsakatsaka ny tenantsika manontolo. Aleloia. Dia aorian'izay tsika vavintsika ny ran'i Jesosy any amin'ny fiangonana sy ny firenentsika ihany koa. Amen. Aleloia. Jesosy ankehitriny izay Jesosy misotro ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ran'i Jesosy sotroiko. Ny ran'i Jesosy sotroiko. Mon âme boit le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus. Ny fanahiko misotro ny ranao Jesosy ô. Ny fanahiko misotro ny ranao Jesosy ô. Ka n'iza n'iza miampanga ny fanahiko any ho any dia efa ny ranao Jesosy ilay novidianao teo amin'ny hazo fijaliana no manamasina sy manamarina ahy. Koa sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao sotroiko. Ny ranao sotroiko, ny ranao sotroiko, ny ranao sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroiko. Ny ranao sotroiko. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Ny ran'ny zanak'ondry. Ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy. Sotroiko ny ranao Jesosy. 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 Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny rano. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Eto Kalvary. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy manadio ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy manadio ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao soa. Tokony rano Jesosy, tokony rano Jesosy manala ny tazataza rehetra aty anaty, manala ny tasy rehetra aty anaty. Tokony rano ao Dada. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy manadio ny fanahiko. Ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ny fanahiko misotro ny ran'i Jesosy. Ho diovin'i Jesosy amin'ny rano. Ka ho afaka ho an'ny. Sotroiko ny ranao Dada ô. Sotroiko ny ran'i. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny lelako, sotroiko ny rano Jesosy, manafaka ny fanahiko. Sotroiko ny rano Jesosy, ny ranao Jesosy ilay mahavoky. Ny ranao Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ran'i Jesosy manasa, ny ran'i Jesosy manadio. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ny amin'ny fisainako, ny amin'ny lohako, ny esprit de serpent, sa. Diovy ny fanahiko Jesosy ô. Diovy ny fanahiko Jesosy hisotro ny ranao. Diovy ny fanahiko Jesosy ô. Sotroko ny ranao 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 Jesosy ô. Ny ranao sotroko. Ny ranao sotroko Dada ô. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Riaba, oh riaba, sotroko ny ranao Jesosy. Tokony rà Jesosy. Mon âme boit le sang de Jésus. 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 Boit le sang de Jésus. Yarkuria, Orkeroraba, Tokony rànao Jesosy. Tokony rànao Jesosy. Rànao Jesosy manamarina anay. Rànao Jesosy manamasina anay. Ny rànao Jesosy manamarina anay. Ny rànao manamarina anay. Amarino amin'ny rànao zay Jesosy. Amasino amin'ny rànao zay Jesosy. Sotroko ny rànao. Sotroko ny rànao. Ny rànao manadio anay. Ny rànao manasa anay. Sotroko ny rànao Jesosy. Sotroko ny rànao Jesosy. Ny rànao. Ny rànao. Manasa manadio anay. Manasa anay. Sotroko ny rànao Jesosy. Alléluia. Sotroko ny rànao Jesosy. Sotroko ny rànao Jesosy. Ria Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Ny ràn'i Jesosy. Ny ràn'i Jesosy. Ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny rànao Jesosy. Sotroko ny rànao Jesosy. Ny ràn'i Jesosy sotroko. Ny ràn'i Jesosy sotroko. Rànao Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny rànao Jesosy anamarina anay, anamasina anay, anadio ny fanahinay Jesosy ô. Na voageja no an'ny fanahinay. Dia ny rànao Jesosy manasa an'izany. Ny rànao Jesosy manadio an'izany. Koa diovy amin'ny rànao zay Jesosy ô. Amasino amin'ny rànao zay Jesosy ô. Amarino amin'ny rànao zay Jesosy ô. Fa ny rànao irery ihany no manafaka anay. Arino amin'ny rànao zay Jesosy ô. Ny rànao mikoriana amin'ny tenanay manontolo. Ny rànao mikoriana amin'ny lelako, ny amin'ny masoko, ny amin'ny fisainako. Ny rànao Jesosy ô. Manadio ny tenako manontolo Tompo ô. Koa sotroko ny rànao ankehitriny. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao ataoko fisotro Jesosy hitondra fiainana ho ahy. Sotroiko ny ranao Jesosy ô hitondra fiainana ho ahy. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ra Jesosy. Sotroiko ny ra Jesosy. Mon âme boit le sang de Jésus. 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 Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang. Le sang. Le sang me purifie. Le sang me lave. Le sang me lave. Lave-moi par ton sang. Purifie-moi par ton sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Me lave. Me purifie. Me lave. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Lave-moi, papa. Lave-moi, papa. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Purifie-moi, papa. Purifie-moi, papa. Purifie-moi par ton sang, purifie-moi par ton sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, le sang me lave, le sang me lave, le sang me purifie, le sang me lave, lave-moi par ton sang, papa, lave-moi par ton sang, Seigneur Jésus, le sang de Jésus me lave, le sang de Jésus me purifie de ma tête à mes pieds, purifie ma bouche, ma langue, mes yeux, purifie par ton sang, papa, mes oreilles, purifiées par ton sang, papa, le sang coule dans mes oreilles, le sang coule dans mon cœur, le sang de Jésus, le sang de Jésus dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit, le sang de Jésus me lave, lave ma robe, papa, purifie ma robe, papa, purifie par ton sang, purifie par ton sang, ma tête, ma main, mes pieds, lave-moi par ton sang, papa, le sang de Jésus me lave, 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 le sang de l'agneau me lave, le sang de l'agneau me lave, le sang de l'agneau me lave, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, le sang me lave, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, lave-moi par ton sang, papa, lave-moi par ton sang, papa, le sang de Jésus me lave, le sang de Jésus me lave, le sang de l'agneau me lave, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, lave-moi par ton sang, le sang me lave, le sang me lave, le sang me lave, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, mon âme boit le sang, qui lave ma langue, qui lave ma langue, purifie ma langue, par ton sang, papa, par ton sang, papa, purifie ma bouche, purifie ma bouche, par ton sang, papa, par ton sang, papa, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Fanahiko misotro ny ranao, fanahiko misotro ny ranao Jesosy ô, mikoriana manadio ny fanahiko ny ranao, ny rà zanak'ondry tsisy kilema, ny rà zanak'ondry tsisy kilema, sotroko ny ranao Jesosy ô, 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 ny rà zanak'ondry, ny rà zanak'ondry, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô. Ari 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 ari. Tokony rano Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, manadio ny foko, manadio ny fisainako, manadio fieritreretako, tokony rano Jesosy, tokony rano Jesosy. Tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Dada, Oriarama, Oriarariari, Oriamama, Oramama, Oramama, Oriarari. Tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao, tokony ranao Dada, Sakari, Sakari. Oria, Kari, Ari, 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 Ari. Ora, ba, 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 Shari. Tokony ranao Jesosy. Tokony rano Jesosy, tokony rano Jesosy, tokony rano Jesosy. Tokony rano Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony rano Jesosy, tokony rano Jesosy, tokony rano Jesosy. Manadio, manadio ny vatako manontolo, manadio ny vatako manontolo, ny amin'ny sakafo rehetra nohaniko, ny amin'ny sakafo rehetra voateliko, ny rano Jesosy manadio, ny rano Jesosy manala, ny tasitasy rehetra, ny pentimpentina rehetra, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Dada, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, manadio ny vatako, manadio ny fanahiko, manadio ny fieritreretako, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry Jesosy kilema, ny rano zanak'ondry Jesosy kilema, ny rano zanak'ondry Jesosy kilema, rikebota, rikebaskereba, orabababa, sotroko ny rano zanak'ondry, sotroko ny rano zanak'ondry, sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano. Jesus, sotroko ny rano Jesosy, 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 sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, manadio ny fanahiko. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, anadio manasa, anadio manasa rà Jesosy, anadio manasa tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy. Tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, ny ranao manasa manadio, tokony ranao Jesosy, tokony ranao. Tokony rà Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà zanakao Jesosy Kristy, tokony ranao Jesosy. Rikikotaba, Tokony rà Jesosy, tokony rà zanak'ondry, tokony rà zanak'ondry, tokony rà zanak'ondry, tokony rà Jesosy. Manadio manasa ny akanjoko, manadio ny rasa ny akanjoko, manadio manasa ny akanjoko. Tokony rà Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy. Ilay rà zanak'ondry, ilay rà zanak'ondry, ilay rà zanak'ondry, ilay rà zanak'ondry. Ilay ranao Jesosy, ilay ranao Jesosy. Rarao tete, rarao tete, rarao tete, marasa maratiwa. Yarboş karboş karboş. Toko rarao Jesus. Toko rarao Jesus. Toko rarao. Toko Jesus. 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 Raro Jesus. Iraro sotoko dada. Sotoko raro Jesus. Oh, raba ba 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 ba. Iraro me pirife papa. Niraro Jesus barasa. Niraro dada barasa Jesus. Raro barasa Jesus bashia kari bashia. Raro barasa dada dada. Raro barasa Jesus dada bashia bashia kari bashia kari bashia. Ira Jesus barasa. Ira Jesus baradiwa. Baradio. Baradiwa zo trazo. Baradiwa zo tera zo ra Jesus. Iraro Jesus. Iraro Jesus. Iraro Jesus. Iraro da fafi. Any amin'ny fiangonanao. Iraro da fafi any amin'ny firenenay. Iraro da fafi Jesosy any amin'ny toerana maro samihafa. Any amin'ny toerana iasanay. Afafin'ny ranao Jesosy. Afafin'ny ranao Jesosy. Afafin'ny ranao Dada. Afafin'ny ranao Jesosy. Afafin'ny ranao Jesosy. Ny eny amin'ny arabe. Afafin'ny ranao any amin'ny hopitaly. Afafin'ny ranao Jesosy. Afafin'ny ranao Jesosy any amin'ny hopitaly. Afafin'ny ranao any amin'ny toerana amin'ny bureau. Any amin'ny toerana fitsenana. Any amin'ny magasin. Afafin'ny ranao Jesosy. Afafin'ny rano zanak'ondry tsisy kilema. Afafin'ny rano Jesosy. Afafin'ny ranao Dado. Ny ranao Jesosy afafy. Afafy amin'ny toerana rehetra alehanay, misy anay, na amin'izay rehetra alehanay Jesosy any anaty fiara, ny ranao fafy Jesosy, ny rano zanak'ondry tsisy kilema, ny rano zanak'ondry tsisy kilema, ilay ranao ilay mahery Jesosy, afafy ny ranao Dado, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao ilay mahery, ny ranao no afafy Jesosy, ny ranao no afafy Jesosy. Reo shekaria baba afafin'ny ranao Jesosy, afafin'ny ranao Jesosy, afafin'ny ranao Jesosy, afafin'ny ranao Jesosy. Ny rano zanak'ondry tsisy kilema, ny rano zanak'ondry tsisy kilema, ny rano zanak'ondry tsisy kilema. Manadio manasa anay, manadio manasa anay, manadio manasa anay. Ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao ilay mahery, iary osharaba, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manadio, ny ranao manasa ny vatako manontolo Jesosy ô, sao ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manadio ahy, ny ranao Jesosy ô, ny rà zanak'ondry tsisy kilema, ny rà zanak'ondry tsisy kilema, ny rà zanak'ondry tsisy kilema, manadio ny tenako manontolo, ny akanjoko, ny fitafiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy mikoriana, mikoriana, mikoriana amin'ny anatiko rehetra. Mikoriana anatiko rehetra ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy. Ny ranao toa mihazo fijaliana, ny ranao toa mihazo fijaliana, ny ranao toa mihazo fijaliana. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manadio, ny ranao Jesosy ô manadio. Ny ranao manasa Jesosy ny lelako, ny masoko, ny sofiko, ny fisainako. Oh rababababababa. Sotroko ny rany Jesosy. Sotroko ny rany Jesosy. Sotroko ny rany Jesosy. Oh sharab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 a. Shiririririririri. Sotroko ny rany Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manadio manasa anay. Ny ranao Jesosy ô manadio manasa anay. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy ô. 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 Ny rà zanak'ondry Jesosy kilema. Ny rà zanak'ondry Jesosy kilema. Ny rà Jesosy le mahery. Ny rà Jesosy le mahery. Manasa manadio. Manasa manadio. Sotroko ny ranao Jesosy ô. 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 Sotroko ny rà zanak'ondry Jesosy kilema. Sotroko ny rà Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao mahery. Ny ranao mahery. Ny ranao mahery. Ny ranao. Oh, sharerere. Sotroko ny rà Jesosy. Sotroko ny rà Jesosy. Sotroko ny rà Jesosy. Manadio ny fanahiko. Manasa ny fanahiko. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manasa, manadio ahy. Manasa manomboka amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladio. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Ilay rà zanak'ondry. Ilay rà zanak'ondry. Ilay rà zanak'ondry. Mikoriana manadio. Mikoriana manadio. Manadio manasa. Manadio manasa. Rararabo. Shakarebo bo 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 bo. Ora bo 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 bo. Shererere. Ora bo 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 bo. Ora bo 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 bo. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Tokony ranao Jesosy ô. Ashkara baba. Tokony ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio ny akanjoko, manadio ny akanjoko, manadio ny fitafiko. Tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Tokony ra zanako Jesosy kinema. Tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Tokony ra Jesosy. Tokony ra Jesosy. Tokony ra Jesosy. Tokony ra Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny sorako ny ranao sotroko. Ny ranao sotroko. Ny ranao sotroko Jesosy. Ny ranao mahery. Ny ranao mahery. Ny ranao mahery. Tokony ra Jesosy. Tokony ra Jesosy. Tokony rà Jesosy, tokony rànao Jesosy ô, tokony rà zanak'ondry Jesosy kilema, tokony rà zanak'ondry Jesosy kilema, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy Kristy Tompo, sy tokony rànao Jesosy, Ray Jesosy mahery, Ray Jesosy mahery, sy tokony ràna, sy tokony ràna, sy tokony rànao, tokony rànao re re bo bo bo, Oribas de karebo, orabababa, tokony rànao Jesosy, orabababa, ririririr, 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 orebo, serebo, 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 oh, siakarebaba, arebabababa, serebo. Tokony rànao Jesosy, tokony rànao Jesosy, tokony rànao Jesosy, ririririr, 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 ririririr. Jesosy ô. Tokotranao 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 Jesosy ô. Irana manasa manadima. Irana manasa manadima. Irana manasa manadima. Irana manasa manadima. Hoş geldin. Tokotranao Jesosy ô. Tokotranao Jesosy ô. Tokotranao Jesosy ô. Tokotranao Jesosy ô. Iranao Jesosy ô. Manasa manadio. Iranao manasa manadio. Iranao manasina. Ere ore ere. Papa, papa, tsy tokony ranao Jesosy, anadio ny fanahiko, anaza ny fanahiko ranao, Yesu, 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 tokony ranao Jesosy, Yesu, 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 tokony ranao Jesosy, Yesu, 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 Yesu. Tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy. Oh, Yahweh, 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 tokotranao. Yahweh, Jesus. Jesus. Tokotranao Jesosy, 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 oh Yahweh, tokotranao Jesosy, Yesu, Ariyo, Baba, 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 oh Jesus, Yahweh, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, oh Jésus, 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 Yahweh, tokotranao Dada, Yesu, Yesu, tokotranao Yahweh, tokotranao, tokotranao Yahweh, tokotranao Jésus, tokotranao Jésus, tokotranao Jesosy, Tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Dada, tokotranao anadio, tokotranao, tokotranao, tokotranao Jesosy, Yesu, tokotranao Jesosy, tokotranao, tokotranao Dada, tokotranao, Yesu, Yesu, tokotranao, tokotranao Jesosy, tokotranao. Yahweh, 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 Yahweh. Tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy, tokotranao Jesosy. Mashaka mashaka baba baba baba. Ora baba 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 baba. Tokotranao Jesosy, tokotranao, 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 tokotranao Dada. Tokotranao Jesosy ô, tokotranao Dada, tokotranao Dada, tokotranao Jesosy. Ranao manadio manasa, ranao manova, ranao manamasina, ranao manamarina. Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'ny Zanak'ondry. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'ny Zanak'ondry. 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 Sotroiko ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema. Sotroiko ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema. Sotroiko ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroiko. Ny ranao sotroiko, ny ranao sotroiko, ny ranao sotroiko, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa, sotroiko ny ranao Jesosy, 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 mitondra fiainana hery ho ahy, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, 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 sotroiko ny ranao Dada, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Dada. Sotroiko ny ranao Dada, sotroiko ny ranao Jesosy. Ito Kalvary, miantra ny mafy ianao, mijaly ianao, ny amiko Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Anadio, anasa, anova, ranao Jesosy, ranao Jesosy, sotroiko. Ranao Jesosy ô, Tompo. Tompo, ranao Jesosy ô. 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 Tokony Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao, tokony ranao, tokony ranao, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Dada, tokony ranao Dada, tokony ranao Jesosy, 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 tokony ranao Dada, tokony ranao Jesosy. Tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, tokony ranao Jesosy, ranao sotroko Jesosy, ranao, ranao sotroko Jesosy, tokony ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Ny afonao irehitra eto Fanahy Masina. Aoka ny afonao irehitra eto Fanahy Masina. Aoka ny afonao irehitra eto Fanahy Masina. Ny afonao midina eto Fanahy Masina. Ho tsapanay izany hafananao izany. Avelanay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao irehitra eto Fanahy Masina. Yesu, Yesu, Yesu. Fanahy Masina fenoy izay. Henoy izay, henoy izay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Ny afonao hirotsaka eto, ny afonao hiteta eto, ny afonao Fanahy Masina rehetra eto. Ity Fanahy Masina, henoy ny afonao Fanahy Masina, henoy ny afonao Fanahy Masina, ny amin'izao toerana izao, ny amin'izao toerana izao, ny afonao hirehitra eto, ny afonao hirehitra eto, Fanahy Masina, henoy amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko, ny lohako hatrany amin'ny faladiko Fanahy Masina, Ianao no hameno, Ianao no hameno, ny afonao, ny afonao Fanahy Masina, ny amin'izao toerana izao, Fanahy Masina, henoy ny afonao, henoy ny afonao, anatreha Fanahy Masina, anatreha Fanahy Masina, tariho Fanahy Masina, tariho Fanahy Masina. Fanahy Masina, mila ny afonao, mila ny afonao rehetra eto, mila ny afonao rehetra eto, Fanahy Masina, henoa, henoa. Henoa ny afonao ianao Fanahy Masina, ny afonao mino. Henoy ny afonao Fanahy Masina. Henoy ny afonao Fanahy Masina. Henoy ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao rehetra eto. Ny afonao rehetra eto Fanahy Masina. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananao Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Saotra fa eto ny afonao. Saotra fa eto ny afonao. Ankasitraka Fanahy Masina. Haleloia. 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 Merci Saint-Esprit. Merci pour ton feu. Merci pour ton feu. Oh Saint-Esprit. Merci pour ton feu. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Saotra Fanahy Masina. Saotra fampaherezana omena ianao. Omenao anay. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Haleloia. Eto ny afon'ny Fanahy Masina. Nahita afo aho raha nivavaka teo aho. Misy afo midedadeda hitako aho. Amen. Dia hita mahita tendrombohitra izao aho. Mitsika ny tendrombohitra. Dia ilay Fanahy Masina mameno antsika ilay afo. Amen. Hiditra amin'ny combat spirituel antsika. Alléluia. Misaotra Tompo. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra ny afonao fa efa eto miaraka. Amen, amen. Araka ny tenin'Andriamanitra izay voaraintsika teo moa izany dia miady amin'ny fahavalo tsika ary zaho vao nanomboka nivavaka teo aho dia nahita bibilava za, misy olona manokatra zavatra anaty boaty dia bibilava hitako an, ny faharoa alika ihany koa hitako, alika aloha hitako voalohany, alika mainty dia rambony fotsy. Esprit de séduction, esprit d'impudicité. Fanahy bibilava moa dia fantatsika fa fanahy mpamitaka, mpandainga, izay mamitaka olona maro. Amen. Zambava koa majapa, esprit de dragon, izay mibahana eo amin'ny fiangonana. Izany hoe eo amin'ny varavaran'ny fiangonana mihitsy izy a. Dia eo mihitsy izy mitelina, mitelina izay fanahy ny olona miditra ao amin'ny fiangonana. Izay mahatonga ny fiangonana be dia be amin'izao a, tsy manaraka ny fahamarinana intsony satria tratry ny esprit de dragon, tratrin'ilay fanahy mamitaka. Alléluia. Amen.